Miarabantsika mpijery sy mpanaraka ny televiziona malagasy indray tompo lasopivavy tonga soa atao anatin'ity fandarana Zahatany ity ary dia asaina indray ianao anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Hoentinay aminao indray ary androany ireo vaovao farany manodidina sehatry ny fizahantany teto Madagasikara. Efa nentintsika tato anatin'ny fandaharana mahakasika ny fanatsarana sy fanitarana ny serana tsambon'ny Tomasina. Tafiditra ao anatin'izany indrindra ny fanitarana ilay fiantsonan'ny sambo croisière na irony mpitondra mpizahatany irony. Eo ihany koa ny mpitondra ireny fiarakodia vaovao avy any ivelany ireny. Nisy atrikasa izay nitondrany tompony andraikitra teo anivon'ny sipaty fanazavana mahakasika izay tetikasa izay tetsy amin'ny hôtel Carlton nanosy ny alakamisy 20 Octobre lasa teo. Ny andindiny mahakasika izay ny deo arahantsika tao anatin'izany rindra. Nasion mpahabemaso ireo mpamatsy vola, mpandraharaha ara isantsokajy ny vahiny na teratany malagasy, solotena mpanjakana, vondrony orinasa samihafa ary ny banky, natrehany ireo mpikambana ho amin'ny filankevi-pitantanan'ny serana tsambon'ny Toamasina, ny alakamisy 20 ny volana Oktobra teo, ny fahavitany fanadidiana mialoha, ny asa fanitarana sy fanatsarana ny toeram-piantsonan'ny sambo antsoina hoe Roro, na ke Roland Roloff, asa fanadidiana ny rahana tamin'ny orinasa frantsay Artelia, sy toeram-piantsonan'ny fiara lehibe mpitatitr'entana. Ahitana sampandraharaham-panjakana misahana ny asa mikasika ny seranana, birao, toeram-pivarotana sy toeram-fandraisam-bahiny, haorina ho tsara kifafa Toamasina, fanadidiana mialoha niarahana tamin'ny orinasa Rafana. Hatramin'ny taona 2020 no nanomboan'ireo asa fanadihadiana ireo araka ny voafaritra ao amin'ny schéma direktera amin'ny fehin'ny asa rehetra ao amin'ny seranan-tsambon'ny Toamasina mandritra ny 15 taona ho avy. Ireto tetikasa roa ireto dia tafiditra indrindra amin'ny fampanarahana fenitra ny fitrandrahana ny seranantsambo iraisam-pirenena toan'ny Toamasina. Voadinika niaraka tamin'izany ny tombony ho azontsika amin'ny fahavitana ireo tetikasa ireo, ny filantsika ankehitriny sy anatin'ny 50 taona ho avy raha oharina amin'ireo firenena manodidina sy ny fitombon'ny mponina malagasy. Ny toerana radiôgrafika misy antsika miatrika ny sarotanin'izao tontolo izao izay ananina ny Madagasikara tombony kokoa eo amin'ny lalan'ny fivezivezena ny ranomasina aty amin'ny manodidina ny Afrika Atsinanana sy faridranomasina sy any Indien. Nandritra ny lahateny no nilazan'ny tale jeneraly ny sipaty fa fotoana izao ny hanandratana ny Madagasikara ara-toekarena amin'ny alalan'ny fananany fotodrafitrasa lehibe ahafahany miatrika fananana amin'ireo firenena manodidina azy. Tsy nofo izany fa fanomboana ho izy azo tanterahana tsara ary anatin'ny fotoana fohy raha ny tombony ananan'ny Madagasikara amin'ny lafin'ny fifaneraserana an-dranomasina ny trandrahana miaraka. Keroro na ny fiantsonana Roro dia nisehatry ny fizahantany no hisitraka ny fahavitany io tetikasa io noho izy afaka handray ara-dalàna ireo sambo lehibe mpitondra mpizahantany ety amin'ny ranomasimbe indianina fantatsika amin'ny hoe croisière ireny. Ankoatra io dia atokana handraisana ireo sambo mpitatitra fiara koa ny Keroro. Tsy tsika rery gasy ihany koa no fampizara amin'izay le fomba fijery zay fa ny aty amin'ny océan indien zany de hoe amin'le anaran'le amin'ny alalan'le concept ilvani zany de mametraka toky mihitsy amin'ny fampiroborobona amin'io tourisme io. Tsika moa zany losy ary manosy antsika zay zany a ny ataoko hoe anisany hoe fomba hahafahatsika fandray amin'ny ivelany zany de ny sambo sy ny roplanina. Ny roplanina moa iny tsy domainenay, ny sambo anjaranay de zay ny nahatonga anay hoe nandroso an'io le infrastructure projet na infrastructure zany hoe fandraisana ny sambo pakebo io zany mba hahafahana mitondra ny anjara briken spaty zany amin'izay le fampiroborobona zany le resaka tourisme zay. Misy koa zany karazana ataontsika hoe fanakalozana ara-barotra amin'ny avy any sisy aty any Afrika amin'ny zone sud-sud zany dia mety opportunité ho antsika ny manamboatra infrastructure ahafahana mandray sambo mitatitra entana avy any Azia mankaty Afrika zany. Fandriam-pahalemana ho an'ny mpitatitra sy entana taterina ary fandaminana ny tanàn'ny Toamasina amin'ny fandrindranany fifamoivoizana ny tena antony anorenana ny toeram-piantsonan'ny fiara lehibe mpitatitra entana ao tsara kifafa. Zava-baovao koa zany eo amin'ny fitantanan-draharaha amin'ny seranan-tsambo raha ny eto amintsika satria dia ho vaovaha miaraka ho avokoa ny filanompandraharaham-panondrana sy mpanafatr'entana. Tsisy fotoana ho very noho ny fisian'ireo fotodrafitrasa hafa mifamena orinao. Etudina projet parkina e iona seho androany koa izy io a zavatra lehibe ho an'ny Toamasina satria misy fivoarana be ho an'ny tanàna ary misy tombony be ho an'ny ekonomia nasionala io satria
ny entana kirakiraina ampora dia fivoarany tika repirenetsika zany. Fanadihadiana fanatanterahana ny tetikasa ny vita, fitadiavana fanampiana ara-bola sy tosikafa kosa ny dingany rosoana amin'ny manaraka. Io ny fehezany teniny entin'ny tale jeneraly raha namaly ireo fanontaniana mikasika ny tetibola ho entimanana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ny tenany. Ny amin'izao aloha zany hoe mbola tsy voapetraka marina oviana no atomboka ali satria ny resaka etude mbola tsy vita hatramin'izao zany e. Fa za mieritreritra hoe azo fitaina amina fotoana malakilaky le izy io zany, na de ataoko raha hoe afaka atomboka ny asa zany farafahatarany 2017 na 2018. De maharitra firina eo ny fanamboarana? Eo amin'ny 22 mois eo de fa afaka mitana ny ray amin'ireo projet ireo. Tsy hivina fa mizotra araky ny tokony izy amin'izao fotoana izao ny toy ny fiaraha-miasan'ny sipaty sy ny orinasa jika izay hiandraikitra ny fanitarana ny KC3 OC4 amin'ny seranantsambo iraisam-pireneny Toamasina. Mazatra antsika teto Madagasikara hatramin'izay indrindra ho an'ireo mpizahatany izay tonga eto amintsika ny mivantana amin'ireny trano fandraisam-bahiny ireny na ny hôtely izany. Efa maro kosa nefa amin'izao ny voasarika amin'irony antsoina hoe maison d'hôte irony izay efa misy manerana ny nosy ary azondrehetra jifaina ihany koa. Inona moa ny mampiavaka azy ireny amin'ny trano fandraisam-bahiny Mazatra? Ny andindiny mahakasika izay no andeha ho arahantsika ato anatin'ny zahatsara antsika androany. Fanadihadiana izay hoentin'ny Giraldo Ramambansoa sy Andry Rabesaotra. Mitana anjara toerana goavana eo amin'ny toekarin'i Madagasikara ny tontolo ny fizahantany. Tsy mety maro toerana mihitsy anefa io sehatra io mandalo fahasahiranana ka zara raha mpizahantany telo etsy isa-taona no mijidika ny nosintsika amin'ireo mpizahantany 5 tapitrisa maneran-tany. Maro ireo ezaka ataon'ireo mpisehatry ny fizahantany ampiroborobona izany, na ny tompony andraikim-panjakana izany, na ihany koa ireo mpandraharaha malagasy sy vahiny. Ananan'ny malagasy avokoa ireo rehetra tokony ahaliana ny mpizahantany. Eo ny masoandro, ny ranomasina, ny torapasika, ireo valan-javaboary ary indrindra ireo fotodrafitrasana hojariana andraisana mpizahantany. Io resaka fotodrafitrasa io indrindra no iompanana izao fanadidiana izao. Maro karazana ireo toerana azo andraisana vahiny mpizahantany. Ny chambre d'hôte na ny maison d'hôte no horesaintsika. Efa antaonany maro no nisian'izy io any amin'ireo firenen-kafa ary efa lasa lamody mihitsy, saingy tamin'ny taona 1900 no nidirany voalohany teto Madagasikara ka i ramatoa Rafalimanana Ariane, tompony Le Cartala eto Ambohijatovo Antananarivo no nitondra azy teto Madagasikara. Maro ireo chambre d'hôte eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Betsaka amin'izy ireo anefa no tsy dia mahalala akory ny tokony ho endriny sy ny fotokevitra hizoroany izay tokony iraisana amin'izao tontolo izao na ny principe universel. Fa toeram-pandraisam-bahiny manao ahoana tokoa moa no atao hoe chambre d'hôte? Ny maison d'hôte sy ny gîte izany zany a dia azo atao hoe trano fandraisam-bahiny. Tsy de mitovy loatra amina hoe hôtely mahazatra. Ny maison d'hôte ny mahasamihafa azy aloha dia ny tompon-trano no mandray an'ny vahiny, mandray an'ny mpizahantany zany ao amin'ny trano, ao amin'ny trano ipetrahany.
de zany maison d'hôte zany zany tsy hoe afaka mandray olona maro be ihany koa satria izay ihany koa mahasamihafa azy fa ao amin-tranonao zany a raha hoe hiditra ao anatin'ilay tenina hoe fepetra ny maison d'hôte ianao dia tsy mahazo zany ianao mandray olona mihoatra ny 200 ary efatra dimy be indrindra no azonao ananana ao amin-tranonao andraisam-bahiny. Zany maison d'hôte zany zany a dia miaraka sakafo ianao a miaraka amin'ny vahiny raisinao. Miaraka mandray ny sakafo maraina miaraka aminy ianao a, miara mandray sakafo hariva miaraka aminy ianao a, ary tena hoe ohatra ny olona ray trano aminao mihitsy ny lehy. Nana ajariana, azo andraisana vahiny ny chambre d'hôte ka ny tompon-trano mihitsy no mandray ny vahiny ao an-tranony, miara-monina aminy ary manao ny zavatra rehetra fanao amin'ny fiainana andavanandro miaraka amin'ilay vahiny. Ny vahiny rahateo tsy misalasala, ny hevitra azo toy ny any aminy ihany. 50 taona izay no nidiran'ny chambre d'hôte teto Madagasikara. Mazava ho azy fa ny mpizahatany avy any ivelany no kendrena hivahiny amin'ny toerana tahaka itony. Maro ihany anefa ireo malagasy liana. Samy manana ny fomba ataony ahafantaran'ny mpizahatany ny fisiny ireto tompona chambre d'hôte ireto. Ao ny miara-miasa amin'ireo agence de voyage na eto Madagasikara na any ivelany. Fa ny tena fanaony ankamarony dia ny fanaovana dokam-barotra sy filazana na annonce eny amin'ireo tranokala mpifandraisa. Miara-miasa betsaka izay amin'ilay orinasa nareo matianina mpanafatra mpizahatany avy any ivelany. Eo ihany koa nefa ny tontolon'ny tranokala, eo ohatra ny internet a, eo ny réseau social izay hitanareo anay a, eo koa moa ilay seraseria isan-karazana ohatra ny hoe TripAdvisor a izay faneraseran'ny mpizahatany a izay mitsidika an'i Madagasikara na mitsidika manokana ny toerana misy anay. Isan'ireo malagasy nanofa maison d'hôte ireto sendrana ireto avy any ampitan-dranomasina izy ireo ary amonjy raharaha eto Madagasikara. Nisy ny antony manokana ny safidianan'izy ireo ny anofa chambre d'hôte. Ny natongavanay aty zany a amonjy mariazy ny anadako dia miaraka amin'ny fianakaviana rehetrarehetra dia misy namanay efa nandeha taty taloha ny teny taminay hoe mahafinaritra amin'ny chambre d'hôte afaka misakafo ilay olona ohatrany hoe enson comme chez soi ohatrany ao an-trano dia tonga taty izay dia afa-po mahafinaritra. Na ireo teratany vahiny ihany koa ary dia manana ny antony manokana ny safidianany anofa maison d'hôte raha izahatany eto Madagasikara. On cherchait une location d'une villa au calme, quelque chose de tranquille qui soit dans un coin un petit peu préservé, du monde pas trop fréquenté en fait. Voilà, un petit peu à l'écart de la ville et puis dans un petit écrin bien préservé où on puisse se reposer tranquillement et découvrir des choses. Une petite structure en fait. Voilà. Anisan'ny tena mampiavaka ny chambre na ny maison d'hôte ny fananan'ny mpanjifa fahafahana amin'izay rehetra tiany atao. Tombony iray azo ny mpanjifa ny fahafahana manao lakozia, mahandro sakafo tiany hoanina. Mananjony tsy andro ihany koa nefa izy ireo manafatra izay tiany hoanina amin'ny tompon-trano na ny mpahandro. Fa ny tena zava-dehibe afaka maray latabatra amin'n'ilay tompon-trano ny mpanjifa, io indray no antsoina hoe table d'hôte, ka izay sakafo ao an-tranony ilay tompon'ny chambre d'hôte ihany no iarahakomana. Raha ny ato amin'ny maison Tanimanga eto Antsirabe dia ny renim-pianakaviana mihitsy no miditra antsehatra manao ny lakozia. Dia tena miova ny fiainana andavanandro kosa aloha ilay izy satria mpizahatany moa no anina eto no tonga eto aminay dia mahafinaritra na mitantara ny fitantaran'ny zavatra hitany tany na mbola tsy hitany dia indraindray izay moa manoronoro kely ihany hoe misy an'izao aty aminay manontany izy amin'ny zavatra rehetrarehetra. Eto ampamaranana tsara ny manamarika fa singa iray amin'ireo ahafahan'ny fizahantany malagasy mivelatra ny maison d'hôte. Ireo mpandraharaha rehetra eo amin'ny sehatry ny fizahantany amin'izao fotoana izao dia miezaka mandrakariva mikatsaka izay amin'ny verina milaona io sehatra io, eny fa ny ahalasa lavitra mihitsy ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Ireo indray tompo plasy tompo vavo masaka azy natolotra ho anao tamin'ny tian'io ity isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny farany a, isaoranay ihany koa mpiara-miasa aminay dia ianiko botetsy atsakavio nanao ny taresy ny taovolo
Azadin ny miresaka aminay ao anatin'ny page Facebook ny Zahatany, ny Emission Zahatany TV. Eo ihany koa ny famerenana fandaharantsika eto amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy amin'ny sivy ora amin'ny alakamisy ho avy izao. Dia mame fotoana aonao indray ary tompoko lasoko vavo amin'ny tapa-bolana anito izao. Veloma tompoko.